Ashre hakore et divre hanevu ahazot ve ashre shomeyaha shomerim kehol hakatuvpo kikarov hayom. Sambatra izay mamaky simieny ny teny ty faminaniana ty ka mitandrina izay voasoratra ato anatiny fa antombotra ny andro. Veata Daniel setom hadevarim varatom hasefer ad et kets. Ary ianao Daniel dia haorinao ny teny ka asio tomboka seny taratasy mandra-piavy ny andro farany. Hariza iona na apokalipsy amin'ny fomba fijery judaisme mesirim iarana amin'ny Bera Cohen mal ar judaisme mesirim. Miarabantsika rehetra indray eto amin'ity fandaharana fanazavana ny bokin'ny Ariza iona ity. Shalom Alechem. Ny finoana judaisme Madagasikara Mesirim sy ny Malach Bera Cohen miaraka aminareo amin'ity anio ity. Manana filamatra tsika izay efa niainantsika hatramin'izay dia ny hoe isika dia tsy pakatahaka fa kosa alaina tahaka. Io dia avy amin'ny tsotrany hoe ririn'olona fa tsy ho mpaniry olona. Manasa anao hanaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Zava-baovao nefa mahalinana ary tsy resahan'ny mpitondra fivavahana no horesahana horenesinao eto amin'ity fandarana ity. Fanalana sarina zany ity fandarana ity, noho izany dia azo antoka fa alinantsika izany fandarana izany. Tsy fitariana na fisariana no ataontsika eto fa kosa fampahafantarana. Ny safidy kosa dia tena miankina amin'ny isam-batan'olona ririany. Isika amin'ity anio dia efa eo amin'ny fandarana larana fa 170 ka dia manasa anao hanaraka izany fandarana izany hatramin'ny farany. Ho fanombohana ny fandarana ary dia andehantsika hanaraka ny fahendrena judaisme. Ny fahendrena judaisme arahantsika amin'ity anio ity dia efa eo amin'ny larana fa 220. Ny teny horaisintsika ao amin'ny Baiboly na ao amin'ny Sefarim mba andraisantsika fahendrena amin'ity anio ity dia izay voasoratra ao bokin'ny Obolana 420 andininy fa 420. Obolana 420 andininy fa 420. Zao ny vaky miteny. Bishpatav inarer sonné. Uv kirbo yashit mirma. Bishpatav inarer sonné. Uv kirbo yashit mirma. Raha ataontsika ny dikateny mahitsiny zay teny zay dia ny hoe amin'ny molony dia miseho manana, zafady amin'ny molony dia miseho namana ny pakahala ary ao anatiny dia mitoetra ny fitaka. Amin'ny molony dia miseho namana ny pakahala ary ao anatiny dia mitoetra ny fitaka. Tsara ho fantatry ny rehetra ity fahendrena iray lazain'ny fahendrena judaisme ity. Dikan'izy ity dia izao: tsy izay rehetra tsara vava, tsy izay rehetra tsara resaka aminao akory dia tena namanao avokoa. Tsy zay ny dikany, tsy zay ny zava-misy, fa misy olona tena namana dia namana, ary misy olona makahala anao dia makahala anao kanefa dia tsara resaka aminao, ary mitady ny fomba rehetra hanasiana ratsy anao, ary dia manao vavatsara izy amin'izany, ary mandambolambo anao izy amin'izany mba azahoany anao. Noho izany dia
fampafantarana no aseho n'ity fahendrena judaisme ity amintsika zay manao hoe bishpatav inaher sone zay midika hoe amin'ny molony de miseho namana ny pakahala. Manomboka zao zany a izay fahendrena zay de tokony ho raisitsika. Manomboka zao zany zay fahendrena zay de tokony eritreretitsika tsara satria fepetra tokony ho raisina rehetra zany ny fandinihana ny olona manodidina azy, indrindrandrindra fa ny fandinihana reo olona manao resaka matavy, fandinihana reo olona manao resaka mandrobo, fandinihana reo olona manao resaka fanatsaratsarana, fantokafana, fanomezana lanja, satria misy amin'ireny olona reny tena miteny amin'ny fony tokoa ary miteny amin'ny fitiavana tokoa izy raha miresaka an'ireny fanatsarana anao reny. Fa kosa nefa misy de misy ihany koa ireo petsara vilaji ary makahala ary mitetika ny andavanao, afeniny amin'ilay molotra tsara ny fakahalany mba anatonany anao. Tena mitoetra ao anatiny ny fakahalany ary ny antony anatonany anao de ny ahalalany anao, ny antony hanatonany anao de ny hitsikilovany anao, ny antony anatonany anao de ny amatarany izay malemy ao aminao, ny tsiny ny fiainanao ary zay azo idirana azona manimbanao. Zany hoe mitady zay fomba andavonanao izy ary zay mahatonga azy manao vava tsara fandrombona eo amin'ny molony mba azony mamely anao. Afeniny amin'ny molotra tsara zany ny fakahalany mba anatonany anao. Tena mitoetra ao aminy zany le fakahalana, fa le antony anatonany anao zany de misy antony hafa tsy tsara. Aza mieritreritsika hoe natao an'ny tsy mpivavaka irery zany toetra izany, diso zany eritreritra zany, fa ny fivavahana mihitsy aza no ataon'ny olona ho fitaovana fiafenana, ho fitaovana fanatsarana ny molony, ho fitaovana fanatsarana ny fomba fiteniny, ho fitaovana fisehoana ho tsara mba hazona manantona olona, mba hazona manafina ny ara-tsy toetra, mba hazahoana manantona izay rehetra fahavalo tiana ho asina. Betsaka ny mpivavaka no tsara resaka eo amin'ny molotra nefa feno fakahalana olona ao anatin'ny fony. Ary matetika ireo olona tena miseho mpivavaka indrindra aza no manana an'izany toetra izany eo amin'ny fiainany andavanandro. Izy mipetraka ho mpivavaka nefa mamono olona, izy mipetraka ho mpivavaka nefa manenjika olona, izy miseho mpivavaka nefa manaratsy olona, izy miseho mpivavaka nefa tsy kilo fiainan'olona, izy miseho mpivavaka nefa mifosa olona, izy miseho mpivavaka nefa ilay fiainany amin'ny fotoana io de tena manana fiainana makahala ary vonona ny animba olona tanteraka. Zay fetsiny zay nefa de afeniny eo amin'ilay vava tsara, vavan'ny mpivavaka amin'ilay fomba fiteny voarindran'ny toko sy andininy sy ny teny eo amin'ny baiboly, kanefa reny teny reny anafenana an'ilay toetra ratsy. Zay indray zany ny fahendrena judaisme atsika tamin'ity anio ity. Tonga eo amin'ny tapany faharoa amin'ny fandaharantsika, tsy zany fa ny filazana sy fampahafantarana ary ny dokam-barotra. Filazana sy fampahafantarana ary ny dokam-barotra. Ny fampahafantarana voalohany ampahafantarana antsika de ity filazana ity. Ilazana ianareo rehetra efa nisoratra anarana tamin'ny kilasy vaovao fianarana vona judaisme mihitsy riny
fa ny famorina voalohany antsika de ny asabotsy 9/7/20. Ny toerana de ampafatarina anareo amin'ny alalan'ny SMS na amin'ny alalan'ireo mpino judaïsta ny fandray tamitsika. Misaotra indrindra, Elohim Imachem, Shalom. Mariako fa reo olona efa nisoratra anarana no vo tafiditra amin'io, fa tsy ny olona vo hisoratra anarana akory. Olona efa nisoratra anarana fa tsy ny olona vo hisoratra anarana akory. Ny fifandraisantsika rehefa nisoratra anarana ianao de apatsiahivo raha ohatra ka tsy tonga any aminao ny mesazy milaza an'le toerana. Ny fifandraisantsika de izao amin'ny alalan'ny SMS hoia fa tsy miantso telefona akory. SMS 033 04 134 18 033 04 134 18. Ny taratasy soratana boîte postale 1492 Antananarivo 1 1492 Antananarivo 1. Ary taratasy elektronika kosa na ny amin'ny internet judaisme-mesirim@gmail.com judaisme-mesirim@gmail.com. Ny zay zany ny fahazahotsika mifandray. Fampafatarana manaraka sady dokam-barotra ihany koa. Ampafatarina ianao zay manaraka ny fandaharana Arizayon fa mifampiankina avokoa ny fandaratsika rehetra. Noho izany de ilainao ny mahita ny fandarana tany aloha raha mahalinanao ny fandarana hitanao amin'izao fa adiny ankehitriny zao. Noho izany raha tsy naharaka ny fandarana tany aloha ianao de efa misy DVD azonao vidina amin'izao fotoana zao zay misy an'ireo fandarana tany aloha ireo. Ny fomba ifandraisanao amin'izay fitadiavana DVD zay de efa nomenantsika teo SMS 033 04 134 18. Taratasy soratana boîte postale 1492 Antananarivo 1. Ary taratasy elektronika na ny internet kosa de ny judaisme-meserim@gmail.com. Zay ny toerana azahoana anio manorata amindreo. Raha ohatra kosa ozy ianao hoe tena tsy tratrako mihitsy zay fa ny internet manavanana anao de soraty ao amin'ny internet ny hoe le secret du livre de l'Apocalypse na azo atao ihany koa ny manoratra ny anarana hoe Cohenber de hitanao ny fandarana tany aloha be tany. Zay ny filazana tamin'iny faharoiny. Ny dokam-barotra sady filazana fahatelo de mikasika andreo boky zay amidy eo anivon'ny judaisme Madagascar Mesirim. Mbola misy ireo boky roa nosoratan'ny Cohenber zay tsara ho fantatrao. Ny voalohany de ny taratasy nosoratan'ny Cohenber ho an'ny generaly Faralazan. Io boky io de miresaka manazava momba ny hoe 3 andro 3 alina amin'ny endriny manahoana. De 3 andro 3 alina ve le hoe maty alarobia de mitsangana tamin'ny andro sabata sa inona marina izy io 3 andro 3 alina io. Zay ny foto-kevitra io taratasy nosoratan'ny Cohenber ho an'ny generaly Faralazan. Io ny boky faharoa kosa de hoe ny epistily ho an'ny Hebreo, ny hevitry ny finoana judaisme Madagascar Mesirim, ny hevitry ny judaisme Mesirim amin'ny ankapobeny mihitsy mikasika ny bokin'ny Hebreo na ny epistily ho an'ny Hebreo no azavain'io io boky io. Marina fa tsy feno izy io nefa ahitanareo zavatra ao anatin'izany azy. Vaovao lehibe ihany koa
efa ivoaka zao le boky vaovao soratany Cohen Bera mitondra ny lohateny hoe azo ratsy tsy mamovo ao tsara. Azo ratsy tsy mamovo ao tsara. Boky vaovao izy io, mbola tsy nandidy tany ary mbola tsy misy manana, fa vao ivoaka izy io atoato ka de miomantsika ny amin'ny fandraisana an'izany boky vaovao zany. Io boky io de miresaka momba ny tantaran'ny ny fiangonana amin'ny ankapobeny ary manala sarona reo zavatra izay tsy azo resahana ny amin'ny resaka fivavahana. Ny fifandraisana moa zany de efa nomena antsika teo ny SMS 033 04 134 18 033 04 134 18 ary ny boîte postale 1492 Antananarivo raika amby zato ary ny internet judaisme-mesrim@gmail.com. Judaisme mesrim fanoatra an'le judaisme ny i tsy asina tréma ary le izy ME ny famarana anazy ary ny fany mesrim kosa ME 2S I R I M E. Zay zany ny fampahafantarana ary de hiditra amin'ny toyan'ny fandaharana isika. Famitinana ny fandarana teo aloha ny fanazavana ny laharana fahaefapolo no ataontsika zao. Raha ampatsahivina le izy de nilay Isaïe toko faharoa andiny favalo amby folo no nazavaina tamin'iny fotoana iny. Ary io ary Isaïe toko faharoa andiny favalo amby folo io raha tadiditsika tsara de nivaky ohatran'izao izy io. Ary Isaïe toko faharoa andiny favalo amby folo hoe Ketov ko amar ben a Elohim Asher Einav que la botte esh. Que la botte esh. Zany hoe raha dikatsika zany de hoe zao ny lazainy zanaky Elohim zay manana maso tahaka ny lelafo. Que la botte esh manana maso tahaka ny afo na hoe manana maso tahaka ny lelafo. Nasehontsika zany hoe tamin'ny fotoana io zany hoe ilay Messi Yeshua izay miseho amin'ny endrika mpisorona be miasa eo amin'ny fanaovan-jiro anankifito izay tany Azia minora mazava loatra eo amin'ny Kela lay sahany eto de ny Kelany Pergamos de miseho amin'ny endrika manana maso tahaka ny afo. Que la botte esh tahaka ny afo na tahaka ny lelafo izany masony zany. Io zany matoa nazavaina izay hoe momba ny masony zay, matoa nomena manokana zay masony zay de misy antony ao. Ary zay antony zay zany de ny hoe tiana hoavahana amina maso hafa ny mason'ilay Messi zay miasa ho an'ny Keila zay manana andreo fanaovan-jiro anankifito lazain'ny bokin'ny Isaïe na lazain'ny bokin'ny Apokalipsy ireo. Zany hoe zany tokony ho fantatsika tsara zany hoe ny fisehoan'ny mason'ny Messi de miseho tahaka ny lelafo. Fa kosa misy maso hafa izay tsy tahaka ny lelafo nefa mety fahefana hakatahaka na hifaninana na anohitra mihitsy ny fahefana Messi na ny fanjakan'ny Elohim izay atsangany amin'ny alalan'ny Messi ety ambony tany, na ny fahefan'ny Messi izay atsangany Elohim ety ambony tany mba azahoana mamerina ny olombelona ao amin'ny famonjena, ao amin'ny fiainana mandrakizay
ao amin'ny sitrapon'ny Elohim. Ka izay fanazavana momba ny maso zay zany a de mahatonga atsika ahita hoe misy zavatra hafa ao. Ka izay zavatra hafa zay zany a no somary nazavaintsika kely hoe inona io zavatra hafa io, de naseho antsika fa izao tontolo zao ao amin'ny Torah de naseho tamin'ny alalan'ny fanjakana Egyptiana nentin'ny Farao fahiny. Tsy hoe le fanjakana Egyptiana ankehitriny akory, fa le fanjakana Egyptiana nentin'ny Farao fahiny. Ka ny Exodus 5:1 sy 2 zany a de nahitana teny ohatr'izao a hoe ary rehefa afaka zany Mose sy Arona de nakao amin'ny Farao ka niteny taminy hoe zao no lazainy Adonay ilay ivavahany Israely, alefaso ny oloko mba no andro firavoravoana ho ahy any an'efitra. Fa hoy Farao, iza moa Adonay no ekeko teny andefasako ny Israely, tsy fantatro zay Adonay, tsy alefako ny Israely. Io teny io zany milaza an'le hoe misy fifandonana teo amin'ny Adonay Elohim, le ivavahan'ny Israely, sy Farao mpanjakan'ny Egypta izay nanandevo ny zanak'Israely tamin'ny fotoan'androny. Ary rehefa nangataka ireo vahoakany Elohim reo hoe aleo mba andeha anao an'le fomba mpivavahana, le andro fivavahana, ohatra hoe sabata, ohatra hoe pesa, ohatra hoe savotsy ny namany sy ny namany zay voalaza araka ny Torah, de hoe alefaso le vahoaka mba anao an'izay fotoana zay. De ny endrika isehoan'ny Farao zany de le hoe tsy mahazo manao an'izany nareo, tsy azo mena sabaty ianareo, tsy azo mena fotoana anaovanareo an'izany vavaka zany ianareo, ary manao an'izany ary de hoe sakanana tsy mahazo manao an'izany ianareo. Zay le endrika isehoan'ny Farao eto. Ary eto ny endrika isehoan'ny Farao de milaza le hoe tsy mivavaka amin'izany Adonay zany izahay ary tsy fantatra izany Adonay ivavahany Israely zany, ka na de ny Israely ary no mivavaka an'le izy. Ary amin'izao andro zao moa de alaina tahaka ny vavahan'ny Israely, kanefa kosa lavina ilay vavahan'ny Israely, zany hoe ny baiboly alaina fa kosa ilay fomban'ny Israely alaina de nadika de nafindra. Ka rehefa mijoro le Israely hoe lo zay mba hivavaka sabotsy ohatra sabaty de tsy mahazo, hoe lo zay mba hanao an'ity de tsy mahazo, sisy ohatran'izany zany le endrika isehoany ity Farao eto ity. Kanefa laizany naty zany nefa de asehontsika fa ny tena fahalalana an'io Farao io, ny tena halalana an'ity Farao ty zany de ny ohatran'ny hoe raha vao miteny zany tsika hoe fanjakan'ny Farao, de ny marika nahalalana azy de ny piramida any Egypta araka io sary hitantsika io. Raha ohatra Madagasikara ny resahana hoe inona ny halalan'ny olona ny Madagasikara, de ny halalan'ny olona ny Madagasikara ohatra de hoe ny ravinala na ny baobab, zany ny halalan'ny olona ny Madagasikara any ivelany any. Fa raha any Paris kosa ny halalan'ny olona ny Paris de ny Tour Eiffel. Zay ny halalan'ny olona ny Paris. Raha vao miteny hoe Paris de ny zavatra tonga ao anatin'ny saina avy hatrany de ny Tour Eiffel. Ary raha vao miteny kosa tsika hoe Israely de ny halalana ny Israely avy hatrany de ny Torah. Zay ny tonga de halany zany Israely zany olona mivavaka amin'ny Elohim araka ny Torah. Ary raha vao miteny kosa tsika hoe fanjakan'ny Farao tany Egypta de ny halalana an'izany de ny hoe ny piramida any Egypta zay araka ty hitantsika amin'ny sary ty. Zany fanjakan'ny Farao zany anie efa ela be zany, efa 4 taona lasa raha oharina amin'izao androntsika zao nisian'izany, ny fotoana raha fa maheriny zany nisian'izany fanjakan'ny Farao zay nanandevo tamin'izany fotoana zany. Ary reo zavatra nataon'ireo mbola ao amin'izao fotoana zao. Raha ohatra ka mandeha mitsangatsangana makany Egypta tsika de mbola mahita an'ireo piramida ao ireo. Fa ny manaitra fotsiny tsy nisy nanao piramida intsony taty aoriana, ary any Egypta ihany no ahitana piramida. Fa ny manaitra de hoe ao amin'ny vola dolara, araka ty hitantsika teto ty amin'ny sary ty, ao amin'ny vola dolara de misy sarina piramida, hoe inona ny ifandraisan'ny fanjakana Amerikanina amin'ny vola dolara. Ary eto le izy
tsy an'ny fanjakana amerikanina rery ihany fa misy zava-dehibe asehony io. Fa ny zavatra hitantsika eto fotsiny zany de hoe lasa manjary kolotsainany amerikanina zany ilay piramida satria nampidiriny ao anatin'ny vola dolara izany sarina piramida izany. Ary amin'ilay sarina piramida ny amerikanina io zany no nanaitra fa misy lohan'le sarina piramida. Ny piramida fatatsika fa natao tamin'ny vato be reny no mibatabataina. De io vaton'ny piramida io zany amin'ity kolotsaina amerikanina ty zany de ao anatin'ny vola dolara, ray dolara ty asehontsika ty, ny ray dolara de ahitana maso. Ito maso ito zany de le maso manam-pahefana eto amin'izao tontolo zao, amin'izao androtsika zao, io maso io. Ka io maso io zany tsy maso afo fa mason'olombelona fomba fijery azy. Raha le sary jerentsika eto zany le izy de ny manaitra fotsiny hoe iteto zany ny teny latina, zany hoe miaraka amin'ilay kolotsaina egyptiana vahiny zany de hitatiko io zany ny kolotsaina latina hoe novus ordo seclorum, zany hoe nouvelle ordre mondial. Ka ity fampiasana an'le teny latina ty zany de hoe fangamo ao anatin'ny kolotsaina amerikanina ihany ko ny teny latina, izay firenena miteny anglisy nefa manana vola ahitana teny latina. Ary akoatran'ny teny latina de mbola ahitantsika teny grika ihany koa eo amin'ny vola io. Va zay zavatra zany de milaza ny hoe ilay fanjakana matanjaka fahiny taloha de hita ato anatin'ity vola amerikanina ty avokoa, tsy izy zany fa ny fanjakana egyptianina izay tompon'ity piramida ty ary hita ato koa iray fanjakana mediana sy persianina arakireto soratra hita eto ambanin'ny piramida reto. Mety sarotro anareo nahita an'reto soratra reto eo ambanin'ny piramida reo satria mety ho sarotsarotra mety azy amin'ny tele fa tsara raha manana vola ianareo de jerena amin'ny lopy mihitsy io de hita. De hita eo ihany koa zany ny teny grika de hita eo ihany koa ny teny latina, zany hoe reo fanjakana fe zao tontolo zao. De eto zany zao izy raisin'ny fanjakana amerikanina zay verina fa fanjakana matanjaka indrindra eto ambony tany amin'izao fotoana zao ary mametraka ny hoe nouvelle ordre mondial io. Ary izy zany no mampiseho le vato misy masony, zany hoe ilay fanoerana any fanjakany Elohim. Zay zany raha fitiantsika lay fandarana teo aloha izay narahantsika hiditra amin'ny fanazavana ny fandarana amin'ity anio dia isika. Tonga eo amin'ny fanazavana ny bokyny Arisaïon amin'ity anioty tsika eo amin'ny laharana fa 1 tsika ary de manasa anao anaraka izany fandarana zany hatramin'ny farany satria zava-baovao aminao indray no resahana eto. Ny anditeny fototry ny fanazavana androany zany de ny Arisaïon toko 2 andininy fa 7. Arisaïon toko 2 andininy fa 7 sy ny andininy fa 20. Zay no fototra amin'ity anioty. Vakintsika Arisaïon toko 2 andininy fa 7. Yadati et masecha et avatecha et emnatecha ve et avodatecha ve et otser roachecha ve ri rabu masecha ve aharonim min arisonim. Andininy fa 20. Efes davar li elecha ki oshavta imera et Isével haisha ha omeret ki
neviahi lelamed et avadecha ou le fatotam liznot ou le erol misberei elilim. Raha adikatsika izay teny vakitsika lavalava zay de hoe fantatro ny asanao sy ny fitiavanao sy ny finoninao sy ny asanao ary ny faharetanao ary ny asanao farany de be noho ny voalohany kanefa manateny aminao a satria ianao mandefitra amin'ilay vehivavy Jezebela zay milaza ny tena no mpaminany vavy ka mampianatra sady manoloky ny mpanompoko hijangajanga sy hihinana hena naterina amin'ny sampy. Dika teny protestanta io no raisitsika io. Elohim de mijery ireto zavatra manaraka reto rehefa mijery ny olombelona. Mijery izy ny atao, mijery izy ny fitiavana, mijery izy ny finoana, mijery izy ny asa, ary mijery izy ny faharetana. Reo zavatra dimy reo vetreo mandeha: ny atao, fitiavana, finoana, ny asa ary ny faharetana. Ny olona manana fahafenona eo anatin'ny Elohim de tonga lafatra am'ireo zavatra anankidimy reo. Ny atao sy ny fitiavana no zava-dehibe voalohany eo anatin'ny Elohim. Elohim raha nanao drafitra amin'izay izao tontolo zao, rehefa nanota ny olona dia ny atao omba mpitiavana no nibaiko any Elohim raha nanao an'izany izy. Noho izany nisany zavatra ray voalohany jereny Elohim eo amin'ny olony, eo amin'ny vahoakany, de ny atao sy ny fitiavana. Ny finoana de zava-dehibe ihany keo anatin'ny Elohim. Nefa ny finoana tsy misy zavatra natao omba mpitiavana de zava-poana ihany. Zany hoe ny atao sy ny fitiavana ara-pinoana de tena zava-dehibe eo anatin'ny Elohim. Ny zavatra ataonao, nataonao fitiavana ary nataonao ny finoana zany zavatra zany, zay zavatra zay no miteraka asa. Ny atao tapitiavana na raha-pinoana no miteraka asa. Diso ny fiheveran'ny olona fa ny judaisme de olona mitandry lalàlana mba ho voavonjy. Tsy marina izany. Ary diso ihany koa ny fiheveran'ny olona fa ny judaisme de mihevitra fa ny lalàna no famonjena azy. Diso ihany koa zany fomba fijery zany. Ny toe-tsaina judaisme de ohatr'izao: Israely de taranaky ny olona no fidiny Elohim mba hitondrany famonjena. Taranaky ny olona no fidiny Elohim mba hitondrany famonjena. Noho izany de vonjena amin'ny alalan'ny fifidianana izy, fa tsy vonjena amin'ny alalan'ny asa ataony akory, na hoe vonjena amin'ny alalan'ny fitandremana akory. Ny judaisme de tsy olona mitady famonjena amin'ny alalan'ny fitandremana lalàna. Diso e fomba fijery zay, ary nampidirina tao anatin'ny sain'ny olona zany mba azona mampiditra zavatra vaovao mandravany lalàna, fa diso zany. Fa kosa ny judaisme de mitandrina lalàna, satria taranaky ny olona fidiny Elohim izy, taranaky ny olona tiany Elohim izy, ary mitandrina lalàna ny judaisme satria notohizany Elohim eo aminy izany fifidianana izany. Tsy hoe nitandrina izy mba ho fidiana, fa kosa satria izy vao fidy de nomena azy ilay zavatra mba ho ataony. Ny finoana judaisme zany de ohatran'izao: tsy noho ny fahatsarany, na noho ny asa vitany, na noho ny fitandremany lalàna, na noho ny fanoloran-tena nataony maha olom-bavonjy azy, tsy zany, tsy de tsy. Diso zany fiverina izay. Ary
fanendrikendrena ny jodaisma ho tsy manam-pitiavana sy ho tsy manam-pinoana ny filazana fa mitady famonjena amin'ny alala fitandremana lalàna na fitandremana tora ny jodaisma. Ny finoana jodaisma de ohatran'izao: rehefa niditra ny fahotana de nametraka Elohima fa hozaraina roa ireo olombelona ho teraka ao arinan'ny nidiran'ny fahotana atao amin'ny Adama sy Eva. Noho izany de nifidy ireo zay ho taranaky ny vehivavy izy mba hitondra ny anaran'ny Elohima sy ny fanjakany eto amin'izao tontolo zao. Zany hoe rehefa manjaka zany ny ota de misy ireo lasa tsona hoe taranaky ny menarana, ary misy kosa ireo lasa hoe taranaky ny vehivavy. Ireo taranaky ny vehivavy tsy hoe olona tsy nidirany ota izy akory, tsy zay noho izy, fa olona nidiran'ny fahotana niaraka tamin'ny retsy ho lasa taranaky ny menarana ihany izy, saingy kosa nofidiana. Ary izy voafidiny, iny fifidianana iny mahataranaka vehivavy azy, ary iny fifidianana iny maha-olom-bavody azy. Iny zany no mahatonga azy mitanana ny lalàna, iny fifidianana iny. Ary rehefa niditra ny fahotana zany ka tafapetraka zay la tenin'ny Elohima nampisaraka zay ary nandeha io fifidianana io, de ireo nanda io fifidianana io no antsoina hoe taranaky ny menarana. Ny jodaisma no taranaky ireo olona no fidina ireo, ohatra hoe ry Noa, ry Abrahama, ry Isaka, ry Jakoba, zany hoe tany nandeha le fifidianana. I jodaisma zany de taranaky le olona no fidiana. Noho zany de voafidy izy satria taranaky ny olona no fidina. Tsy avy amin'ny herin'ny tenany zany, tsy avy amin'ny asa soa nataony zany, tsy avy amin'ny fitandremana lalàna nataony zany, fa kosa avy amin'ny fifidianan'ny Elohim. Ary zay no mahatonga an'ity Isaia 4:20 andininy voalohany sy faharoa tia milaza toy izao. Isaia 4:20 andininy voalohany sy faharoa: fa ankehitriny de mianoho ry Jakoba mpanompoka sy ry Israely zay novidiko. Izao no lazainy Adonai zay efa nahary anao sy namorona anao hatrany amboaka sady namonjy anao. Aza matahotra ry Jakoba mpanompoko, ary anao ry Jerosrona zay nofidiko. Jereo tsara ny fipetraky le teny hoe nofidiko sy nahary anao namory anao. Okazava zany fa tsy Israely no mifidy any Elohim. Okazava zany fa tsy Israely velively no nitady any Elohim tamin'ny alàna fitandremana lalàna, fa Elohim kosa no mifidy any Israely mba ho azy. Faharoa manaraka zany, tsy hoe niaino fitoriana filazany tsara akory Israely ary nanao etsika nakatoan'lay fitoriana ary nanaraka le fitoriana, de izay etsika zay no natonga azy nofidiana. Tsy zany noho izy. Nizy de zao: efatra ny amboaka, zany hoe efatra ny ekibo. Tsy kibo niteraka azy, tsy Jakoba de zany eo, fa mety hatrany amin'ny Abrahama mihitsy, mety tany aloha tany mihitsy. Efa tany ekibo Israely no mifidiana. Noho izany de tsy avy amin'ny fitoriana filazantsara nazahoan'ny famonjena, ary tsy avy amin'ny fanoloran-tena anaraka ny Elohim sy ny fanoloran-tena hitandrina ny didy sy ny lalàna no nazahoan'ny famonjena avy amin'ny Elohim. Tsy zany mihitsy le izy, ary diso le filazana hoe nitady an'izany ny Israely. Deutéronomie 10:12 ka hatramin'ny 14 de nametraka tsara ny fanazavana izany ny lalàna. Deutéronomie 10:12 ka hatramin'ny 14 amin'ny Baiboly dika teny malagasy protestanta, zao ny fanazavany azy: ary ankehitriny ry Israely eo, inona moa ny ilainy Adonai Elohim aminao, afa-tsy ny atahotra ny Adonai Elohim sy andeha amin'ny lalany rehetra ary ho ty azy sy hanompo any Adonai Elohim amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra, hitandrina ny didiny Adonai sy ny lalany rehetra izay andidiny anao anio mba hitasoa ianao. Andiny 15. Satria ny razanao, satria ireo ray aman-dreninao midika an'io teny io amin'ny teny Hebreo,
ny razanao na ray aman-dreninao no nirekety amin'ny fitiavany Adonay ka nifidy anareo zanany mandimby azy izy mihoatra noho ny firenena rehetra tahaka ny am'izao anio zao 5:12 satria ireo rainao na ny razanao no nirekety amin'ny fitiavany Adonay ka nifidy anareo zanany mandimby azy izy mihoatra ny firenena rehetra tahaka an'izao anio zao. Mazava zany ny judaisma de tsy olona nitady famonjena amin'ny alalan'ny fitandremana ny lalàna diso zany diso ny tenin'ny Paoly ao amin'ny epistilo amin'ny Romanina zay nilaza fa ny any Israely de tsy misy finoana fa fitandremana lalàna fotsiny ihany ka de tsy voavonjy Israely araka ny voasoratra amin'ny Romanina 7 andininy varaiky amin'ny 3 sy ny andininy faharoa amin'ny 3 Romanina 7 andininy varaiky amin'ny 3 sy ny andininy faharoa amin'ny 3 Jean vaky ny teny fa ny Israely izay nitady ny lalàna famarinana kosa de tsy nahatratra izany lalàna izany. Nahoana moa? Satria tsy tamin'ny finoana fa to tamin'ny asa ka tafotoana tamin'ny vato mahatafotoana izy. Fa ny Israely ozy izy Paoly izay nitady ny lalàna fahamarinana kosa de tsy nahatratra izany lalàna izany, tsy nitady an'izany ny zanak'Israely efa voafidy hatrany Ekipo izy, tany Ekipo tsy mbola nanatsafidy izy de efa voafidy. Mazava ny Torah vakitsika teo Israely de tsy nitady famonjena tamin'ny alàna fitandremana lalàna. Ny marina de zao ny judaisme na ny Israely de nahazo famonjena satria taranaky ny olona nofidiany Elohim, taranaky ny olona tiany Elohim, ary zay famonjena izay dia azony, ary zay ny mahatonga azy mitandrina lalàna. Ny famonjena azony mbola izy tsy olona akory de efa azony, ary zay ny mahatonga azy mitandrina lalàna. Diso i Paoly milaza hoe Israely nitady ny lalàna ny fahamarinana, tsy nitady Israely. Ny judaisme tsy nitady ny lalàna ny fahamarinana fa kosa nomena satria taranaky ny olona tiany Elohim araka ny lalàna izany fanazavana izany. Noho izany aoka zavany resaka ny fiantsona de tsy avy amin'ny filazantsara akory, tsy avy amin'ny filazantsara ny fiantsona. Ny fifidianana de tsy avy amin'ny fiainona filazantsara akory, ary ny famonjena ihany koa nefa de tsy avy amin'ny fitandremana lalàna. Loha zavatsara ny resaka araka ny tenin'ny Yeshua Mashiach ao amin'ny Keila ho an'ny Tiatira dia zava-dehibe ireto zavatra manaraka ireto, ary ny fisiny reto no antony nanomezana ny lalàna ny zanak'Israely, ny antony nanomezana ny lalàna ny judaisme tao Sinay, ary ny fisin'ireo no tena zava-dehibe tiana ho apetraka tsara amintsika. Inona le zava-dehibe ireo? Rehefa nifidy ireo olona ny avian'ny zanak'Israely Elohim de tia ihany koa ireo taranany, tiany ihany koa ireo taranany, ary efa hitany teo amin'ireo taranany ireo ireto zavatra reto natao. Io le asa ao amin'ny baiboly protestanta malagasy nandikany azy, natao ny fitiavana, ny finoana, ny asa. Io le asa faharoa indray fanompona indray nandikany dika teny protestanta malagasy azy, fanompona nandikany azy. Ny faharetana rehefa hitan'ireo zavatra dimy reo, rehefa hitany teo amin'ireo taranaka reo de nomeny ny lalàna ho fanekena aminy sy ny taranany ihany koa, de nomeny ireo zavatra. Zany hoe Elohim zany de nifidy ny ray aman-dreniny ary nanome andreo taranany an'ilay fanekeny. Ary Isaïa toko faharoa andininy faharoapolo. Ary Isaïa toko faharoa andininy faharoapolo. Efesy davaly eleha ki hova oshavta imerha et ezevel haisha hamomeret ki nevi a hi l'elamed et avdai ou le fatotam liznot ve le erol misverai et les lim.
raha ny dikan'io teny io a de hoe dika mahitsy no omendika tsy misy zavatra avaty amiko ho anao, tsy misy zavatra avaty amiko ho anao. Efesy davary eleha, tsy misy zavatra avaty amiko ho anao satria monina ao aminao ilay vehivavy Jezebela qui hovashta imeraet Izevel haisha haomeret qui neviha I. Zany hoe raha raisitsika ny dikan'izay teny zay de hoe satria monina ao aminao ilay vehivavy Jezebela izay milaza ny tenany, izay milaza ny tenany ho mpaminany vavy, ka mampianatra sy manoloky ny mpanompoka hijangajanga sy ihinana hena naterina tamin'ny sampy. Zay zany ny Arizaïona toko faharoa andininy faharoapolo. Io teny io de ahitantsika zavatra anankiroa lehibe zay ambaran'ny faminaniana fa entin'ity mpaminany vavy atao hoe Jezebela ity. Ny ray voalohany de ny fijangajangana, ary ny faharoa kosa de fampihinanana hena naterina tamin'ny sampy ny vahoakan'ny Elohim. Reo zavatra anankiroa reo naziona. Reo zavatra anankiroa reo nefa de hita ao amin'ny fampianaran'ny Paoly, le apôstôly soratena ho apôstôly. Satria i Paoly de manamafy fa ny Mesia de lamatoan'ny zavaboary rehetra no naterina tao akibon'ny Maria tamin'ny alalan'ny fanahy. Lamatoan'ny zavaboary rehetra. Jereo ane Kolosiana toko voalohany andininy fadimy amby folo. Kolosiana toko voalohany andininy fadimy amby folo zao vaky ny teny. Izy no endrik'ilay vavahana tsy tamaso. Ny lamatoa talohan' zao zavatra rehetra izao. Lamatoa talohan' zao zavatra rehetra izao. Zay ny fomba fijery ao amin'ny Paoly. Misy moa mahitraka hoe tsy hoe izy ny voalohany amin'ny zavaboary fa principe io. Le teny grika eo arke, ka le teny arke zany de hoe chef. Noho zany tsy hoe izy ny voalohany fa hoe amin'ny mahasefo azy. De amin'izay fotoan'izay le izy amin'le fampiasana le teny grika hoe arke de lasa manjary Andriamanitra mihitsy ilay Mesia naterina tao akibony Maria. Tena ngeda be Satana am'izany, ary goavana be Satana satria nilaina mihitsy ny fahafatesan'Andriamanitra mba azona mamonjy ny olona. Goavana be Satana satria fahafatesan'Andriamanitra mihitsy nilaina mba amonjy ny olona. Noho izany zany diso le hoe taranaka jody izy, ary tsy mipetraka mihitsy le mahataranaka jody azy. Noho izany zany izay fampianarana izay tsy eken'ny judaisme ozy izy ny judaisme hoe zany natao hoe fijangajangana satria fampianarana lovana avy amin'ny grika izany. Zay no mampiavaka ny judaisme. Ary judaisme zany tsy manaiky an'izay fomba fijery kristianina izay. Noho izany zany Paul de araky Paul de tsy taranaky Joda ny Mesia satria tsy manana ray taranaka Joda izy, fa ny rainy zany mazava loatra de avy any an-danitra. Zay zany mahatonga ny judaisme miteny hoe hitao amin'ny Paoly ilay hoe fijangajangana. Amin'ny fomba fijery judaisme mazava loatra, fa finoana hafa tsy zany fa amin'ny fomba fijery judaisme de zay no izy. Ny zavatra faharoa de i Paoly no milaza ao amin'ny epistiliny fa azo atao ny mihinana hena naterina teny amin'ny sampy. Izy mihitsy aza no milaza, Paoly mihitsy aza milaza fa azo atao ny mihinana an'io fa noho ny amin'ny olona kely finoana de aza mihinana raha misy olona manontany. Zany hoe araky Paoly ny olona tsy samy mihinana hena naterina teny amin'ny sampy no atao hoe malemy finoana. Ny olona tsy sa mihinana hena naterina any amin'ny sampy no atao hoe malemy finoana.
noho izany zany i Paoly zany de sady mametraka an'le hoe lay Kristy de tsy taranaka joda fa taranaka joda natsangana angamba, ary somary nyterena moa zany ary ny azo ataony mihinana hena naterina tany amin'ny sampy. Noho izany zany feno ao amin'ny Paoly le zavatra roa lazay ny boky Apokalipsy ho an'ny kela ao Smirna hoe lay vehivavy Jezebela zay milaza ny tena mpamina ny vavy de mampiditra ny olona fitsangajangana ara-panahy mazava loatra fa tsy ara-nofo, ary mampiditra ny olona amin'ny fihinana hena naterina tany amin'ny sampy. I Paoly mahatateraka no zavatra reo. Zao anefa i Paoly de tsy vehivavy, noho izany tsy Paoly io vehivavy Jezebela milaza ny tena no mpaminany io. Saingy kosa hita ao amin'ny Paoly le fampianarana anankiroa nentin'le vehivavy. Raha tsy Paoly ary io de iza? Mazava loatra fa ny fiangonana nampisy an'ny Paoly ary mampiatra ny fampianaran'ny Paoly io vehivavy Jezebela io. Ile vehivavy Jezebela zany de fiangonana naory ny fanjakana Romanina Gentilisa teo aminy. Fiangonana naory ny fanjakana Gentilisa teo aminy. Zao voalaza ny Apokalipsy 7:1-5. Zao vatany teny. Ary tonga ny anjely anankiray tamin'izy fito zay nanana lovia fito, de niteny tamiko nanao hoe avy aty de asehoko anao ny fitsarana ilay vehivavy janga lehibe, vehivavy janga lehibe izay mipetraka eo ambonin'ny rano maro. 5. De ilay nijangajangany ny mpanjakany tany sady natao leo ny divainy fijangajangany ny mponina amin'ny tany. Eto zany misy vehivavy jangajanga lazain'ny faminaniana. 7. De netiny fanahy, netiny tamin'ny fanahy ho any anefitra de nahita vehivavy nitaingina biby 10 volonjaky, feno anarina fitenenany ratsy sady nanantoko fito sy tandroka folo. Ary raha vehivavy de nitafy lamba volomparasy jaky ary niravaka volamena sy vatsoa ary perla, sady nitana kapoka volamena teny an-tanany, feno zava-bitaveta dia ny zava-maloto momba fijangajangana. Ary nisy anarina voasoratra teo amin'ny andro nanao hoe zava-miafina, Babilôna lehibe, reny mpijangajanga sy ny zava-bitaveta amin'ny tany. Araka ny faminany bokin'ny Apokalipsy zay nivakitsika teo zany ilay vehivavy zay voalaza fa mpijangajanga de ilay vehivavy mitaingina bibidy, ary eo amin'io bibidy io nanaovany an'ilay fijangajangana. Fomba roa no amoatsika ny fomba ahafantarana io vehivavy io. Voalohany, fanazavana araka ny boky Baiboly Katolika. Zao no fanazavana hita eo amin'ny Baiboly Katolika mifanandrify amin'io vakiteny vakitsika teo eo. Ozy izy hoe ilay vehivavy janga na hoe Babilôna lehibe de Roma fahiny, mpanompo sampy sy mpanenjika kristianina, renivohitra sy foiben'ny fanjakana Romanina. Mazava zany fanazavana hita eo amin'ny sispejin'ny Baiboly Katolika fanandrify amin'ilay teny vakitsika teo zay. Ny fanazavana faharoa kosa de ingaitsika avy amin'ilay marika 966 na 666 zay hitiny olombelona rehetra no amataratsika io bibidy io. Le zany teo fanazava le fanazavana voalohany. Ny ovakitsika ndray de ny Apokalipsy 7:1 satria tokony avy amin'ny fiara-miasan'io vehivavy io sy io bibidy io no nametahana ny marika ny bibidy eo amin'ny olombelona rehetra. Apokalipsy 7:1 mivaky toy izao zany teny zany. Ary hitako fa indro nisy bibidy niakatra avy tamin'ny ranomasina, nanana tandroka 10 sy lo 7, ary tamin'ny tandrony de nisy diadima 10, ary tamin'ny lohany de nisy anarana fitenenan-dratsy. Ny fanazavan'ity Baiboly Katolika tia an'io teny io de mampiseho fa iray ihany io biby io sy ilay biby notengenan'ilay vehivavy janga ao amin'ny Apokalipsy 7:1 izay nivakitsika teo le fanazavana. Ity Baiboly ity no akatsika le fanazavana.
zao no voalaza zao. Biby anankiray etsetra, biby roa no entiny dragona demony miady amin'ny Kristy sy mamehy ny egliziny. Ity voalohany mitovitovy amin'ireo biby efatra malaza ao amin'ny Daniely mpaminany, dia ohatra milaza ny antikristy mba ny fahefany zao tontolo zao rehetra, indrindra nge ilay fanjakana romanina fahiny mpisakana ny fanjakan'ilay ivavahana, indrindra nge ilay fanjakana romanina fahiny mpisakana ny fanjakan'ilay ivavahana. Tato nakatsika zay teny zay fanazavana ny Apokalipsy 3:12. Araka io fanazavany Baiboly katolika io dia ny fanjakana romanina fahiny dia ao anatin'ilay biby mahatsiraviny ny Apokalipsy 3:12. Mbola ny fanazavany Baiboly katolika ihany koa anefa no milaza fa i Roma fahiny ihany koa dia ilay biby dian'ny Apokalipsy 7:12 izay notangenan'ilay vehivavy janga na ilay vehivavy mpijangajanga. Azotsika sotonina avy amin'izany fa ny fivavahana natsanga ny fanjakana romanina jentilisa tao aminy nolazainy faminaniana hoe mpamina ny vavy Jezebela mpijangajanga, satria rehefa nampiasa Baiboly io fivavahana io ary naka ny toeran'ny Israely zay ivavahana amin'ny Elohim, de vehivavy vadiny Elohim zany no endrika io vehivavy io rehefa nampiasa Baiboly naka toeran'ny Israely izy. Kanefa sady nampiasa ny zavatry ny jentilisa izy no nampiasa ny zavatry Elohim, noho izany zany sady mivavaka tamin'ny Elohim izy no mivavaka tamin'ny jentilisa, noho izany mpijangajanga izy, nanao le fomba mpivavahana jentilisa zavady, noho izany mpijangajanga izy amin'izay fotoana zay. Ary izay eo na 2:20. Efes davarly eleha ki o shavta imcha et Izevel ha yesha ha omeret ki nevi ahi lelamed et avadai ou le fatotam lisvenot vele erol misverei elilim. Io le ndika hoe tsy misy zavatra ato amiko, satria moniny eo aminao le vehivavy Jezebela zay milaza ny teny mpaminany vavy ka mampianatra zany manoloky ny mpanompoka ijangajanga sy inana terina hena naterina tamin'ny samby. Ny afatra ho an'ny kela ao Smirna eto de toy izao: tsy faly tamin'io kela io Elohim, satria niara-monina tamin'ilay vehivavy Jezebela zay milaza ny teny mpaminany vavy, izay nampinana ena naterina tamin'ny sampy sady nampijangajanga ny vahoakan'ny Elohim. Dikan'izany de izao: nanaiky ny nampidira ny fanjakana romanina jentilisa ireo fampianaram-pinono ny fanjakana izay fijangajangana ara-panahy sy ny fitsipiky ny sakafo izay ny fivavahana romanina teo ambanin'ny fampianaran'ny Paoly ny kela tao Smirna. Ary ny zara roa zany ny kela tao Smirna. Nisy zany ny olona laza hoe zay mahazo mihinana de mihinana, ary zay te tsy hinana de tsy mihinana. Zay le hoe napiditra le olona tao izy. Ary zay fandraisana ny fampianaran'ny Paoly zay no midika hoe tsy nakasitrahana ilay kela tao Smirna. Midika zany fa saika tafiditra tao amin'ny kela tao Smirna fampianaran'ny Kristy, fampianarana amin'ny Kristy izay ataon'ny olona amin'izao fotoana zao hoe divinité du Christ, na ny mahandriamanitra an' Jesosy sy ny fampianaram-ponomboan'ny telo zay ray. Ireo moa de fantatra fa vokatry ny konsily notarian'ny fanjakana romanina jentilisa zay tsy iza fa ny empereur Constantin voalohany, Constantin le Grand, no mitarika an'izany konsily izany.
dimy zany fa tafiditra le izy ary le finanana le sakafo isan-karazany de mazava loatra fa ny romanina no mitondra an'izay zavatra izay tamin'ny alalan'ny Paoly. Voasehontsika mazava eto zany fa le vehivavy Jezebela zay ny faminaniana eto de tsy ilay vehivavy ratsy toetra vadiny ahaba zay tao amin'ny Israelita izay mpanompo sampy jangajanga sy ny isan-karazany zay vadiny ahaba mazava loatra teo amin'ny taranak'Israely. Izy ny tena tompon'io anarany io, tsy io le tena vehivavy Jezebela lazainy faminaniana eto fa lay antoko-pivavahana naka ny baiboly ho fototry ny fivavahany zay natsanga ny fanjakana romanina jentilisa tao aminy ary nipetraka ho lasa mpivavaka araka ny fomba voalazo anatin'ny baiboly kanefa mbola niazona ny fanompo-tsampy ary niazona reo finoana avy any amin'ny jentilisa. Io vehivavy io anjarantsika ny mandinika sy mieritreritra hoe ahoana reny fijerintsika an'izany vehivavy zany satria io zany le vehivavy Jezebela. Ianao ve manaraka ny vehivavy io? Ianao ve manaraka ny fampianaran'ny Paoly? Ianao ve mino ny fampianaran'ny Paoly fa azo atao ny mihinana enana terina tamin'ny sampy? Ianao ve mino ny fampianaran'ny Paoly fa tsy taranaky Joda ilay Mesia fa kosa zavatra natsofoka tao kibon'ny Maria mba ho lasa Kristy. Anjarantsika amin'ny mandinika sy mieritreritra manasanao amin'ny manaraka indray ho toy ny fandarantsika. Letra ohatra. Ashre hakore et divre hanevoa hazot ve ashre shomeyaha shomerim kehol hakatov po kikarov hayom. Sambatra zay mamaky sy miaino ny teny ty faminaniana ty ka mitandrina zay voasoratra ato anatiny fa antombotra ny andro. Ve ata Daniel se tom hadevarim vakatom hasefer ad et kets. Ary ianao Daniel de haorinao ny teny ka asio tomboka seny taratasy mandra-piavy ny andro farany. Hariza Iona na Apokalipsy amin'ny fomba fijery judaisme mesirim iarana amin'ny Bera Cohen mal judaisme mesirim.